Tontolon'ny tantara? Atolotry ny Tontolon'ny tantara. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Loron-jaza kambana. Nosoratan'i Todisoa Jean Yves na Yves Junior. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinezy, Anjarilivo, Vanintsoa, Onimihajanirina ary Niravo. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Fa aiza ary rato mbola tsy hitako foana. Za nefa efa ela no tonga teto. Efa tamin'ny firy? Ah, iny fa tonga. Saro-pisaina izany ra olona. Manahoana aloha ny malalako e? Salama tsara? Inona akia ny vaovao a? Tena tsara. Miandry ny sitraponao. Miaritra ny tena rehefa tia nefa tsy raharahiana. Iza koa no tsy tia anao e hein? Ah, reto aloha le goûter nafaranao teo e. Misaotra. Oay e! Tena tsara be. Vola a! Fa inona mahalasa saina anao e hein? Misy olana ve sa? Ah, an ka. Manontany tena aho hoe. Manontany tena aho hoe mbola tia ahy foana ve Rado? Tena tia anao aho ry Vola a! Zao an, raha tsy tia anao dia tsy namboraka ny fitiavako taminao. Sao mantsy sanatria ka ilaozanao ahy raha sendra ny sarotra isika koa, na koa hoe tsy ampoizinao? Tsy izany mantsy fa mino aho ry Rado fa hitombo ny fitiavanao ahy sy ny fitiavako anao. Tsy ampoizina ahoana koa ary e, hein? Fa inona avy aloha izany teninao izany e? Izao e! Tena tia anao aho ry Rado a! Ary fantatrao fa ianao no voaloham-pitiavako. Fa inona ry Vola no tena tianao lazaina a? Efa ho ray aman-drenintsika izao Rado a! Mitoe-jaza aho. Efa mandray 3 volana izy izao. Tena faly aho. Marina ve? Ie. Dia ahoana izany? Henoy aloha ahy e! Tsy vitan'izany fa mbola kambana. Tany amin'ny dokotera aho afakomaly nanao echo dia fantatra fa kambana. I Mendrika sy Meva no nofidiako anaran'izy roa kely. Dia tokony hiroso amin'ny raharaha tsika fa na dia hoe vodiondry fotsiny aza ange tsy maninona e! Sa tsy mety? Mety izay ka. Fa mbola ho resahantsika tsara momba an'izany e! Aa! Sady aleo amin'izay ndry aterina sao dia hariva aty ka. Ndao ary e! Sady efa misy bus iny. Velomy Rado! Velomy Vola! Ha! Mba tsy nampoiziko koa ilay resaka vola iny e! Bevoka hono izy ary mbola kambana ihany koa. Ssss! Tena vaky ny lohako mandinika an'izany. Inona ara no ataoko? Ary fara izany ataoko aiza? Ariana? Nefa izy efa vita ny fisehoana ary efa hanatanteraka ny raharaha atsy ho atsy. Ah, aleo aloha hody fa hariva ny andro e. Ah, sa hoe ho any amin'ny fara e? Aleo rangahy andeha any e. Mba hila hevitra ihany koa. Ndry. Fa iza koa ary izany mandondona amin'ny andro hariva izany? Sa ve ramatoa mpanasa lamba? Andraso hoe voina. Ah, salama ry. Hay ve lahy e! Fa misy inona? Sa ve hitsikilo sao dia mampiditra lehilahy ato ah? Eh, za indray ianao ry fara sy ny filam-badiny. Midira e! Eto ny teninao. Fantatro fa misy tianao ambara matoa tonga hariva be ohatran'io. Eh, misy tokoa sady tena ratsy e. Ratsy? Hmm. Inona izany? Ka nifanena ange za sy vola teo e. Efa fantatro e, sady maimbo vola mihitsy koa. Aza atao an'izany ry Hita fa izy e. izany e. Sady inona koa moa ny arovanao azy eo e? Sa ve mbola tia azy ianao? Ah, an ka. Fa zao e. Nilaza tamiko izy fa hoe mitoe-jaza amiko ary mbola kambana ihany koa. Bevoka? Ee. Zao ny izy ry Rado a! Tsy mila anao fatipatorany amin'izany zaza kambana izany aho. Dia inona izao no navalinao azy? Sady tsy ny hanabevoka azy no ilaiko nataonao taminy fa ny hisaraka aminy. Ka tsy izany ange aloha izao ny resaka ry Fary e! Fa ny loza dia izy mitaky ny hanaovana vodiondry. Tena vaky ny lohako ry Fara, tsy hitako izay atao. Tsy nieritreritra azy ho bevoka mihitsy ange aho e! Izany ny lalany rehefa manao lohan'angidina e! Tsy mieritreritra alohan'ny hanaovana zavatra. Io ihany no mahavoa anao. Ko maninona moa raha esorina any izany fatina zazazaza izany dia vita e! Misaraka tsy misy maratra amin'izay. Hum! Moramora aminao ny manala zaza. I Vola ange iny e! Tsy hanaiky an'izany io na dia ambanana amin'ny basy aza. Hum! Tiako ho tena lehilahy kanosa velona mihitsy. Raha tsy vitanao izany dia aleo izaho mihitsy no hanao azy. Hum! Ok tsiry fara. Sao dia hanaonao foana any ry ity. Ka ianao tsy mazoto tsinona ka. Sa hum ao fa toro-kevitra ary ianao e. Fa tsy maintsy vitanao nefa. Hoe ahoana? Zao ary e. Inona koa no tadiavin-dRado a? Mba mahagaga ihany. Raha mitady ahy izy dia aleony izy no tonga any an-trano. Ny andro koa ity manevokevoka be. Ahefy ity ny tranony. Aiza ary izy izay? Angamba mbola matory. Aiza ary? Iny efa tamy iny. Manahoana Rado? Ah, manahoana ny volako? Ah, midira e. Ia. Azafady akia fa mbola namatotra ny tary ambadika tary aho. Fa inona hoa ny itadiavanao ahy an'hebakebak'andro ity e? Midira re e! Ianao koa ity dia efa dodona be ery ko. Ka tsy fombanao ne izao e! Hum. Andao aloha mandroso hatrany e. Ao, mandrosoa dia mahazahoa toerana. Andraso aloha ary haka jus sotrointsika fa tena mafana koa izany andro izany ko. Ay e! Fa inona marina ary no itadiavan-dRado ahy? Oh, aleo aloha vohaina tsara itsy varavarankely itsy fa tsy laitra izany hafanana izany. Oay, misy sary etsy. Ndry, fa iza koa ity vehivavy ity? Toa mbola tsy nampahafantarin-dRado ahy, nefa mba fanaony ihany ny manoro an'ny namany vehivavy. Inona hoe sady soratra ato? Andriamanitra ô! Inona no hitako e? Souvenir Mahajanga, Rado Fara, fitiavana mandrakizay. Andray. Dia izao ve no ataonao ahy Rado e? Tsy nampoiziko. Ah, azafady re fa navelako irery tato ianao e. Dry, fa inona no mampitomany anao ry vola? Tsy misy fahalefaso ny resaka fa mihaino anao aho e. Ka rehefa nandinika ny teninao aho ry vola dia aleo... Hoe ahoana? Hitanao moa fa mbola tsy miasa tsara ary ny hoenti-manana ihany koa tsy ampy. Aleo esorina ity zaza ity mba tsy hampisy olana eo amintsika e. Andray Rado. Tena tsy nampoiziko. Dia afoinao izany ireto zaza ireto? Ary inona no antony ilanao ahy? Moa ve tianao Fara? Hitako ange io sarinareo io e! Inona ary ity lazainao ity e? Ah, sotroy aloha ity jus ity fa tena mafana be nge ny fo amin'izany e. Ao. Ary hazavao tsara aloha ny tianao ho tenenina e. Zao e. Teneno fotsiny aho rehefa tsy tianao intsony fa aza ny zanako no esorinao. Tsy ho manan-tsiny ireo. Ary tsy hitako intsony koa ny antony nahatongavako eto. Aza manao an'izao re ry Vola a! Mba ekeo moa ny fangatahako e! Tsy Rado a! Tsy manan-tsiny io ka tsy tokony hatao an'izany. Veloko ireo rehefa tsy vitanao. Hay! Raha tsy mety ianao an, dia ampionony ny sainao fa tsy misy zaza ateraka ao izany. Sady izao no lazaiko anao ry Vola an, farany tiako. Ary aleo koa ianao mandeha any sao marary eto ka hampanahirana ahy eo. Lasa ianao an, veloma. Lasa aho e! Mbola hisy hatsiarovana ho any aoriana any. Mandehana any e, sipa efa lany mamy. Tsy misy zanakitsika izany koa. Lasa aho an! Aleo aloha antsoina amin'izay fa raha vita ny tetika. Allô, Fara? Allô, vita ve? Ee, vita ka. Ary efa noroahako izy. Tsara kosa izany ko. Ary vereza faty ihany kala tsy misy saina iny. Handalo any aho rehefa mirava rahariva e. Eny ary e, mazotoa. Fa inona ary no manjo an'i Vola ry lanitro ô? Ha! Torana teny an-dalana hono izy raha ny filazan'ny olona nanatitra azy taty. Soa aloha fa mbola tao Fidy nampandre ahy fa raha tsy izany angamba dia saika lozako. Fa inona ary no tena mahazo azy io? Ohatran'ny reraka be mantsy sady tsy mahatsiaro tena, nefa efa ho adiny firy? Mamy koa ity mbola tsy tonga fonako. Andriamanitro ô, sitrano re ny mpanompo vavinao e. Rado a, aiza ianao e? Rado! Io fa mirediredy. Sady tsemboka be ange izy izany e. Ny zanako e. Aiza ny zanako? Tsia a! Tsia a! Mhm. Aleo antsoina ny dokotera ka. Dokotera! Dokotera! Aiza ary ilay dokotera teo? Ay, iny kay. Dokotera, midelira be indray vola. Ay, andao jerena ary. Io, io mirediredy be io. Hikambana e! Mama! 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 Marary aho e! Vonjeo re! Ao aloha fa tsindromiko amin'ity fampitoniana ity izy e. Fa inona no mahazo azy io e? Ah, zay, zay. Ah, zao ry Voly a. Mhm. Aleo aloha tsika hikisaka kely eto. Fa eh, misy olon-tiany ve any aloha e? Ie, efa nolazainy ahy ihany. Fa ahoana? Ny sanatria ve? Ah, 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 tonio tsara aloha ny fonao e. Ah, afa-jaza vola. Ah? Zany e. Marina ve dokotera? Eny oa. Nihinana fanafody mahery vaika izy e. Raha ny zandriko aloha dia tsy hanana eritreritra ny hanafoanana ny zaza izany e. Fa mety nataon'olona izany. Tsy vitan'ny vola izany e. Nefa dia izany ny valin'ny fitiliana natao aminy e. Fa izao indray izao no tena sarotra azoko. Loza inona indray izany? Potiky ny fanafody nohaniny ny tranon-janany dia voatery nesorina tao e. Handray! Tena simba tanteraka ny zandriko dokotera. Tsia! Dia ahoana hozy izy dada sy neny raha mandre an'izany? Mhm. Ah, tanjao ny saina ry Zoly a. Eh, mbola andalam-pitsaboana ange tsika izao e. Fa. Aiza izany? Aty amin'ny hopitaly re e. Hopitaly? Ie. Fa naninona? Eh, nitorana teny an-dalana ianao teo dia naterin'ny olona taty ka. Ah. Torana? Ary izay vao tsaroako. Rado a! Aza renao re ahy. Aza manao an'io ianao ry Vola a! Tsy mety amin'ny fahasalamanao izany. Ity, ity sotroy dia makà aina tsara fa reraka be ianao. Rehefa sitrana ianao dia miresaka tsara tsika. Avelako aloha nareo fa mbola hijery marary atsy aho e. Hum. Tena mampalahelo Vola. Zao dia tena potika tanteraka ny aminy. He, enim-bolana sahady izay nivoahako ny hopitaly. Nitondrako ny mangidy indrindra teo amin'ny fiainako. Raha tsy afa-jaza aho dia efa nanomana ny hiterahako. Inona re ity kapoaka mangidy entiko ity ry Andriamanitra ô? Ny zanako. Ndry, inona mampalahelo anao? Oka moa izay ry Vola. Mafy amiko izao ry Zoly a. Oka moa e. Navelan'ny olon-tiana. Ny zaza maty. Ny tena tsy afaka hiteraka intsony. Tsy misy antony hahavelomako intsony e. Mafy e. Mbola mitsabo ange isika e. Mahereza mivavaka. Ankino amin'ny Tompo tsy mahafoy ny fiainana. Misaotra akia. Tsy misy isaorana re izany e. Dia hono hoa, hiverina eny amin'ny boloky ve ianao io izao? Ie. Ka afaka ny ho aiza ary e? Izao an! Tsy miverina mody eny intsony ianao fa mijanona eto aminay manomboka izao. Ka sao dia tsy mety izany? Tsy hanahirana anareo eto ve? Tsy misy manahirana izany ry Vola a! Mamy koa tsy sarotiny. Efa niresaka izahay ary nanaiky izy. Ny trano malalaka. Sady ianao mbola mitsabo koa ka sao dia sanatria maninomaninona rery any ianao dia vao mainka manahirana ko. Aleo ianao mijanona eto e. Sady tsy efa ho vita koa ve io fianarana ho mpampivelona io e? Ie. Fanadinana iray sisa dia vita avokoa. Vita ny fianarako ary miandry ny fanendrena ahy asa sisa. Hay tokoa moa! Tsara izany. Fa misy vaovao tsara be holazaiko aminao momba an'io asa io indrindra. Marina hoe? Dia inona izany? Eny e! Efa niresahako tamin'ilay dokotera nitsabo anao iny fa hoe efa ho tapitra amin'ity taona ity ny fianaranao. Dia nanontaniako azy raha misy toerana ho anao dia nilaza izy fa hanao tolotr'asa hampiditra sage femme mihitsy ry zareo ka asa raha tianao ny hiasa ao. Ah, mety amiko izay. Fa za mbola tsy mahazo mihetsiketsika be ity izao no olana. Aza manary e! Sady tsy efa ho vita koa ve ny traitement ataonao io amin'izay e? Rehefa salama tsara ianao an, dia miasa. Fa miomàna tokoa aloha ianao haka ny valin'ny contrôle anao any amin'ny hopitaly e! Za mantsy tsy afaka ny hiaraka aminao fa i Dera no hanatitra anao any. Eny re e! Vita ihany lahy ny fanambadiantsika. Toy ny hoe lainga tsika roa mifampitaritarika etsy sy eroa. Eny oa! Sambatra manana anao sady mahay manambitamby. Ka manao izay hahatamana anao koa ako. Inona koa moa maha mpivady? Izay mihitsy ange no itiavako anao ity ry Fary e! Mahay mampifaly ahy. Sady ny vitako an, tsy vitan'iny volavola ratsy bika iny. Mety efa maty iny izay e, efa lanin'ny vitsika mbamin'ny taolany. Hoy ianao? Tsy maty ange izy fa any e. Izany? Ehe, mipetraka any amin'ny zokiny vavy eny Andohalo eny. Fa taiza koa no nahalalanao an'izany? Sa ve mbola miaraka nareo? Tandremo ry Rado fa tsy misangy aa! Io indray fara le mila vaniny. Zao re, nisy namany izay nifanena tamiko e. Nilaza an'izany sady toa hoe nesorina hatramin'ny tranon-janany hono. Zany ve? Sahaza azy izay ka! Vehivavy tsy mahay miaina. Tsy fantany ve f'efa manambady ity ataon'ny rain-janany e? Aza manantena ny hanana taranaka Ravola a! Nety ihany aloha ilay tetika e. Hum, avy aloha izany hono fa mankarary an-doha fotsiny ka. Ah, hidina any Toamasina rahampitso ry Fara dia. Eo amin'ny tapa-bolana eo eo. Andray Rado, dia avelanao irery eto aho ve? Sady tampoka be koa izany ka. Itondray voan-dalana ary aho rehefa miverina avy any ianao. Eny re, ao fa hitondrako ianao. Izay izany. Tandremo sao dia tsy mitondra eo fa matiko an! Aiza moa izany no misy ny birao an'iny dokotera iny? Varavarana fahadimy. Ndraso. Aiza ary? Ah! Ahito ka. Mandrosoa e! Manao ahoana ianao dokotera? Salama tsara. Ary ndry, ao, mazoto toerana ary e. Salama tsara ka. Ay. Fa mba saika haka ny valin'ilay contrôle iny aho. Ay, ndraso e. Aa, reto ary e. Aa, tsy misy atahorana intsony ny fahasalamanao ka, efa sitrana. Misaotra indrindra dokotera. Dia tsy hiteraka intsony ve aho dokotera? Tsy ho misy fitsaboana hafa ve? Mahereza ry Vola. Mazotoa mivavaka fa tsy misy tsy vitan'Andriamanitra izany e. Andray. Vita tanteraka ny momba ahy. Tsy hisy taranaka intsony. Ary mbola very fanahy mbola velona. Tena mampalahelo ahy izy. Mba te hanana zaza nefa tsy afaka intsony noho ny hetraketraky ny sasany. Te hanavotra azy aho. Aleo angamba dokotera hody fa efa atoandro ity ny andro. Ary efa miandry eo izay Dera. Dera? Iza izany? Chauffeur-nay izy. Veloma dokotera a. Andraso aloha e. Alefaso mody izy fa ateriko ianao e. Te hanasa anao hiara hisakafo amiko any amin'ny resto aho, raha mety aminao a. Hiara hisakafo aminao? Ka sao dia. Aa, tsy manahirana ahy re izany e. Efa nomaniko izao fotoana izao e. Mety aminao ve? Tsy maninona ary e. Fa aleo antsoiko Dera handeha dia lasintsika. Allô? Dera? Tonga dia midia fa za nasain'ny dokotera anio atoandro. Teneno Zoly fa dokotera ihany no hanatitra any rehefa avy eo an! Eny ary e. Ok. Andao amin'izay ary e. Tonga dia midira fa aza mihafafy e. Mbola mamerina fisaorana anao aho dokotera tamin'ny nataonao ahy. Tsy misy tokony hisaoranao izany fa asako ange mikarakara ny marary e. Fa mba misy zavatra tiako hanontaniana anao raha tsy mahadiso. Raha sitrakao moa izany ny hamaly azy e. Inona izany dokotera? Tonga dia ataovy fotsiny hoe fidy aloha dia vita fa tsy maninona e. Hono hoa, tsy nihinana fanafody na hoe narary ve ianao tamin'ny andro nidirana hopitaly iny na talohan'io? Tsia, tsy narary tsy naninona mihitsy aho. Fa raha nody avy tany amin-dRado aho dia fanina tampoka ity dorana. Dia teo ny farany tsaroako. I Rado? Ie. Io no olo-tiako namitaka ahy. Fa tsy nisy zavatra nohaninao izany tany na hoe teny an-dalana? Azafady aloha fa ohatran'ny mamerina ny lasanao aho e. Ah, tsy maninona ka. Izany hoe nomeny jus fotsiny aho fa nafana be koa tamin'izay. Nampisotroiny an'io aho satria za koa moa jembon-dranomaso tamin'io fotoana io teo am-pahitana ny sarin'izy fara fofombadiny. Fofombadiny? Ia. Fa nga efa manana fofombady izy ka? Ie. Nataony kilalao aho. Sady mbola ny zanako koa no novonoiny ary iny no lany vaniny tamiko. Mampalahelo izany. Angamba iny jus iny no misy fanafody mahery e. Azo atao hoe izany angamba. Fa tsaroako koa izy nilaza fa hoe tokony ho nesorina ny zaza raha te hiaraka aminy aho. Tsy nanaiky aho ka tezitra izy. Sady namoaka vava fa tsy misy zaza aterako izany hono. Dia novonoiny ny zanako. Miala tsiny aho raha namoa fotamandry e. Efa tonga koa tsika tiako. Tonga dia makà toerana izay tianao fa za andeha hanafatra ny sakafo antsika ary e. Eny ary do. I Fidy mantsy e. Aleo eto. Sady mba maka akaiky varavarankely mangatsiatsiaka tsara. Fa tsy vola ve ry? Ary mianahy be zato izy. Dia inona hono no ataony eto? Miandry an'iza? Sa i Rado? Rado ary any Toamasina ko. Andraso mody ampiresahana sady efa lalan'ny mody koa. Toa tsy vahiny amiko ity vehivavy ity. Sady manatona aty izany. Iza moa? Ah, izay vao tadidiko. Tsy i Fara ve ity e? Manahoana vola? Rahoviana no teraka izato izy? Eto koa moa efa tsy eo intsony ilay tranon-jazako. Ny akim vaovao? Sady mba teninao. Fa inona no tadiavinao ramatoa? Tsy misy ka. Fa hanambara ny hafatr'i Rado vadiko aminao aho hoe aza mieritreritra azy intsony fa efa manambady ahy izy. Ary izy koa tsy mila vehivavy tsy azahoany taranaka sady vendrana no tsy misy saina ohatranao. Tsy te hanala baraka tena miaraka aminao ato aho. Lasa ianao miala eto. Ampianina ataonareo. Tsara rehefa mahatsapa tena e! Mbola aiza nanaovako tena raha mbola nikiry biby niaraka tamin'i Rado teo. Aza mahatahotra fa tsy hikasika azy intsony aho raha tianao e! Izay koa ny fahendrena. Lasa fa tsy te handany rora an'ity eto. Sady tsy afaka ny hiteraka toy ny vehivavy rehetra. Foa! Foa! Fa iza koa iny vehivavy iny akia? I Fariny. Iny ny vadin'i Rado. Tonga nandatsa ahy izy ary nandrara ahy tsy hikasikasika ny vadiny. Avy aloha any re izany e. Sady efa tonga koa ny sakafontsika e. Misaotra ry se a. Misaotra betsaka. Dia izao koa ry vola. Mihaino anao aho. Henoko tamin'i Zoly fa mpianatra hivoaka ho sage-femme hono re. Ie. Efa ela ve nareo nifankahalala? Efa ela be ka. Hatray, mazotoa homana aloha e. Mazotoa. Ia, misaotra. Mpinamana tsy mifankafoa izay e. Efa hatrany amin'ny terminale mihitsy. Ie. Raha vao vita io fianarana io dia ho raisiko hiasa any amin'ny hopitaly ianao e. Mazoto ve ndry ry vola? Oay, tena mazoto be aho. Efa nolazain'i Zoly tamiko momba an'izany asa izany. Ka izay izany e. Izay fa dia miandry anao aho. Eh, raharaha koa ty mahazo ahy ty. Misy fahasarotina hozy Docteur Hollande no hitondrako vohoka. Eh, dia tsy hanan-janaka ohatry ny kiala vola koa ve aho e? Sanatria, ny azy adalanako. Fa mbola manampy trotraka ihany koa ny nofiko tamin'ny alina iny. Nisy ankizivavy roa no nanakana ny diako ary nanontany ahy hoe tsy maintsy ataonay ny valifatinay. Ny iray mitazona sabatra lava lela be dia ny iray mitazona vera misy rano. F'inona ary ny dikan'izany e? Aleo aloha tsy lazaina amin'i Rado izany ka. Sao dia hahabe eritreritra azy any indray. Izany koa ve moa dia tokony hampiasa saina ahy? Fa toa mangina be izy izany ry Fara a! Eh, k'inona moa no hampiresaka eo e? Za irery ny ato tsy misy zaza ilalaovana. Hum, fa mba misy resaka tiako atao aminao izay ry Fara a. Resaka inona izany ry Rado? Ka izao e. Roa taona lasa izay no nivadintsika nefa ianao ity mbola tsy ahitana mangirana ihany ny amin'ny niterahanao ka sao tokony mba ho karakaraina ny momba an'izany e! Ka tsy efa tapitra notetezina avokoa ve ny toeram-pitsaboana rehetra erak'ity tampon-tanety ity e? Nandamoaka avokoa. K'inona no karakaraina intsony? Sa ve ianao ity fa mipika kely e? Ka ny momba an'izay fitsaboana izay indrindra no tiako lazaina aminao e! Hoe ahoana? Humm, nisy zalahy tao am-piasana izay hoa nanoro hevitra hoe misy rangahy tena mahay izay hono mahay mitsabo. Mpitsabo mahay? Tsy ireny mpitaiza olona ireny ve izany? Ee, azonao tsara. Any akaikikaikin'Ambatolampy any no misy azy. Somary ambanimbanivohitra ilay izy e. Ka tsy lavitra be ve ny. Izy aloha dia tena lavitra. Fa tsy maintsy makany tsika fa zava-tsarobidy ange no tadiavina ry Fary e. Eny e, izay aloha dia marina e. Fa tena azonao antoka ve fa hanan-janaka tsika raha miverina avy any? Sao mantsy ho lany vola ihany nefa tsy hahita an'izay irintsika ko. Aza manahy ianao fa tsy misy atahorana izany e. Jereo izao ry Serge fa nitady zaza iny dia iny izy iny ko. Ka ny andron'olona ve ry Rado andron'ny tena? Efa miteny aminao fotsiny aho ry Fara hoe andao ho any dia ho hita eo ny vokany e. Efa hitako ange misy an'ilay toerana e. Fa hitanao tsara ve aloha misy an'izany olona izany e? Dia iza ny anarany, ny mombamomba azy? Izany rangahy atao hoe Ramahery izany hono ny anarany fa tena ikoizan'ny olona mihitsy ny fahaizan'io olona io a. Nga tena mahay be hono izy? Eny hoa fa aiza ary ianao izany? Ka izany mihitsy ange no hitondrako anao any e. Eny indray ariko. Dia oviana izany tsika no handeha? Aleo amin'ny herinandro e. Mbola hikarakara an'ity fiara ity sy izay mety ilaina any aho. Eny ary e. Eh, miasa ihany aho ty. Ah, tonga eto amin'ny hopitaly ihany aho. Efa maro ny tranga hitako tato. Ao no miteraka soamatsara, ao no didiana. Fa ny mampalahelo dia ireo maty eo am-piterahana. Raha mba teto mantsy ny zanako. Efa nitaiza aho ohatr'izao. Dia izao ve no anjarako e? Efa voalahatra ny tsy hiteraka. Omeo hery aho Tompo fa mila ho kivy amin'ny fiainako. I Vola? Toa variana be ianao izany e. Marary angaha? Tsy maninona aho ka. Mba lasa fotsiny ny saiko mieritreritra ny fiainako. Mila ho kivy aho sady mahatsiaro ho banga. Tsy hahatsiaro ho banga izany intsony ry ry Vola. Fa ahoana? Misy resaka tiako holazaina aminao raha sitrakao ny hihaino ahy. Resaka inona moa izay ry Fidy? Izao e. Tsy fantatro ry Vola na taitaitra ny hakantonao ny foko na hoe tena fitia fa manana fitiavana anao aho. Vonona ny. Misy mila vonjimaika izany. Aleo aloha aho any dia avy eo tohizana ny resaka. Miala tsiny indrindra dokotera a. Ah, efa vita avokoa reto ny entana rehetra fa andeha amin'izay tsika. Andao ary e. Efa hitanao tsara ve ilay toerana sao dia very any tsika ry Rado a? Efa hitako tsara hoa. Tamin'izay avy tany Toamasina iny dia nanatitra ny sefonay tany Antsirabe izay Serge avy dia nivily taty nijery an'ilay olona. Ah, ahiahy ihany aloha ny ahy e. Fa raha sanatria hoa ka tsy mahazo zaza avy any tsika dia ahoana e? Fa maninona mihitsy ianao ity no tsy manam-pinoana ry Fara a? Toa kivy ambony ihany. Tsy kivy aho fa misy ireo milaza azy ho mahay mitsabo ireny nefa mila vola fotsiny fa tsy tena mahay ko. Volanao fotsiny tsy hifiny, izay ny olana. Ah, tonga eto amin'le tanàntsika ka miomàna tsara. Eto ve? Toa mampatahotra be izy izany. Jerena ilay trano fa simbasimba sy vakivaky ny rindrina e! Hum, matahotra aho Rado fa. Inona ary ity kanosanosy ity e? Hay ve ka mba mahalala matahotra ihany ianao ity? Hum, izay ilay tsy tiako a! Za eto efa fatin'ny tahotra mba hamehezana ihany. Hum, ndao hiditra fa hita hatreo indray ny resaka ka. Midiro nareo mivady ireo e! Toa efa fantany Rado fa efa ato isika. Toa matahotra aho izany ka. Tsy efa noteneniko taminao ve fa mahay be ny olona hitondrako anao ato e? Andao hiditra ka. Midino nareo mivady e. Efa hanomboka ny raharaha tsika an. Manao ahoana tompoko? Tena salama ka. Nareo izao no mila fanaraha-maso tsara fa misy olana lehibe an. Olana lehibe hoe tompoko? Ohatray. Ahoana no ahalalanao an'izany? Mbola tsy mahafantatra ahy ve ianao ry Kalafara? Fara. Raha mahery anie ty e. Dia inona izany olana izany tompoko? Henonareo tsara an. Maniry anan-janaky nareo ireo. Ie, ie, marina izany. Ka mangina ianao e. Henoy aho. Zao an. Misy lolon-jaza kely manalokaloka anareo roa ireo. An? Lolon-jaza kely hoe e? Heno a. Zaza kely iza? Antsoina hoe Mendrika sy Meva izy ireo. Ary manakana anao tsy hiteraka sady mifofo ny ainareo ihany koa ka. Mifofo ny ainay? Loza izany ry Rado. Eny hoa. Sao dia mba misy ifandraisany amin'ilay nofiko ary izao. Raha te ho velona sy hanana zaza nareo an, dia araho tsara izay teniko ary aza misy adinoina an. Eny tompoko, eny tompoko. Aa dia inona avy ary izany e? Zao aloha fa aza maimaika ingahy e. Akambano aloha ny tananareo. Eny tompoko. Zay. Dia mangina an. Any ianareo razambe nipoirana. Ndreto ny zafy sy ny mpandimby mitady zaza handova. Mitady dimy sy fara ka mba ampio izy roa. Misy fanahy ratsy manakana ny faniriany ka atoroy ny hevitra tsara izahay. Hum. Zao ry izy mivady a. Eny tompoko. Eny tompoko. Mitady ronono a, tantely a, ary toaka tsika. Ary farany a, mijanona aty nareo anio hariva fa hanao ny fombafomba sasantsasany tsika. Azonareo ve izany e? Eny tompoko. Ah, hiverina any Ambatolampy eny izany izay aloha dia miverina eto avy eo. Fa mila tonga eto alohan'ny maty masoandro nareo a. Tena vizana. Betsaka koa moa ny asa androany. Mila tsy ho araka mihitsy. Reto izao ny taratasy niteraka tamin'ny maraina. Dia reto ny tolakandro teo. Uh, aleo aterina any amin'ny fito soniaviny reto. Soa ihany aloha fa tsy garde. Ohatry e! Fa angaha tsy hody ndry no mbola ato foana e? Sa ve hisy hanatitra? Tena efa hody aho fa mbola mandamindamina an'ireto taratasy ireto ary mbola hanatitra azy ireto any amin'ny dokotera Fidy. Hay ve? Misy tsy mazavazava ange nareo sy dokotera ireto e! Aiza kosa akia! Tsy misy n'inon'inona izany ny aminay ka! Izany e! Andraso eto akia fa hanatitra an'ireto taratasy ireto dia mody tsika avy eo a! Eh, dia aza ela akia fa za mbola hividy laoka hariva a! Mandrosoa. Ay ve vola e? Ie, hanatitra an'ireto taratasy ireto aho fa efa vitako. Ny sonianao sisa. Ah ouais? Ah, efa azoko ireto ka. Anga, zay dokotera fa lasa kely aho. Rahampitso indray. Inona koa ary ity maika hody ity e? Mipetraha aloha akia fa te hiresaka kely aminao ange e. Tadidinao ve le resatsika farany iny ka? Hoe ahoana moa izay ry Fidy? Mody manadino indray a. Zao ry vola a. Tsapako tanteraka ny fijalianao. Tsy hoe sanatria mpitamberina ny lasanao aho fa na izaho koa aza mba niaina ny nanjo anao e. Ka izany no ahatsapako ny zioganao io. Fa inona no tianao lazaina dokotera? Te hanafaka anao ary vola. Te hanome fifaliana ho anao ihany koa. Raha tsorina moa izany dia izao e. Mitepy fitiavana anao ny foko ry vola. Sitrakao ve ny hamaly an'izany? Tia ahy hoe ianao? Eny ry vola. Mba valio re e. Ka sao dia tsy mety izany dokotera? Vola. Tsy mety aminao ny hiaraka amiko. Tsy mino aho hoe mbola hisy hitia indray aho. Ny fitiavana ary vola tsy mifidy izay antefany izany a! Sady tsy mifidy kilema koa. Tia anao tanteraka ary vola. Tampoka loatra amiko izany ry Fidy a! Ao fa hodinihako tsara momba an'izany. Izay aloha fa hody amin'izay aho fa hariva ny andro. Velomy Fidy. Ao fa teriko ianao sady efa hody koa aho io e. Rado a! Fa maninona ianao no mikofokofoka sy tera-tsemboka be ohatran'io e? Nanonofy ratsy aho ato io. Tsy mbola nanonofy ohatr'izany mihitsy aho. Nofy ratsy inona kay? Hoe amintsika hody avy eto dia nifanena tamin'ny tovovavy kely roa mitomany teny an-dalana. Izany ve? Dia ahoana? Novonjentsika ry zareo dia nanontany hoe aiza ny ray aman-dreninareo ary inona no ataonareo eto? Dia namaly ange ny iray tamin'izy ireo hoe, Manaraka anareo izay sady hanatanteraka ny valifatinay. Valifaty? Ee. Ary nanondro tamin'ny sabatra lava lela be hono ilay zokiny. Ilay zandriny kosa nanolotra vera misy rano teny an-tanany. Mitovy tamin'ny nofiko koa izany. Dia ahoana ny tohiny ry Rado? Ka izy iny hanindrona antsy iny no taitra tampoka ahy e. Fa inona ny dikan'izany ry Fara? Hum, dia tsy haiko ka. Tsy afeniko anao fa na za koa aza anie no nanao ohatranao izany koa talohan'ny nandehanantsika taty e. Izany ve? Saingy tsy niteny taminao aho fa nataoko ohatran'ny nofy rehetra ihany. Aa, aleo anontaniana an-dRamahery izany rahampitso ka. Mifohaza nareo mivady fa hanomboka hanao ny fomba-tsika e. Eh, eny tompoko. Fara, Fara, mifohaza ianao. Eh, miandry anareo ato ambadika ato aho io an. Eh, fa misy inona? Mifohaza hono fa hanao ny fombafomba-tsika e. Dia sady hanontany ny hevitr'ilay nofy alina iny. Ay, ndao ary e. Zay, ao ary. Tonga dia mipetraha eo ambonin'io vato io ianao Rado a. I Fara miroboha amin'io rano io dia mipetraha ao. Zay, dia akipio ny masonareo a. Ry razako, inona ity hitako ity? Ah, inona tokoa reto? To, to, to ireo ankizy tao anatin'ny nofiko. Ireo ilay zazakely manalokaloka anareo foana e! Ka izao no teniko, tandremo dia tandremo ny mandray zavatra omen-dry zareo anareo raha toa ka misy fiverenan'ny fanofisinareo azy ireo an! N'inon'inona atolony an, dia tsy azonareo raisina na hanina na sotroina. Azonareo ve izany e? Eny tompoko. Manaraka an'izany an, ity, ity misy rojo ho anao ry Fara. Iambozony ity an! Dia fadio ny manala azy eny aminao na andro na alina, na aiza na aiza misy anao. Aza sarahana aminao mihitsy an! Farany dia ity misy fanafody sotroa Rado a! Ary tsarovy fa ianareo no olona farany tsaboiko, ka mitandrema tsara nareo an! Zay, veloma mandrakizay! F'inona koa ity tadio be ity ry Rado a! Sady jere raha tsy ritra ilay rano. Eny tokoa! Dia jereo koa fa tsy teo tampoka ilay trano fa. Niova fasana olo be tiako. Andao rado hiala eto ka. Andao hody fa mampatahotra izy izany. Andao marina e. Fa angaha tsy miasa ianao io no mbola ato foana e? Efa miroa sasany ange izao e. Eny koa izay mety efa ho avy haka anao eto. Miomàna ka! Sa ve marary? Mipetraha kely anie ndry fa misy zavatra ho lazaiko an-dry e. Hay, mihaino ary aho e. Eh, Zao kia. Efa telo andro izay no nanofy zazakely foana aho. Zazakely ahoana koa? Ankizivavy kely mahafatifaty roa sady faly ery. Ary miantso ahy hoe Neny. Izany e? Dia ahoana hozy izy ianao ka? Ao fa ho tantaraiko. Fa iza akia no anaran-dry? Ary mahafatifaty kely nareo. Mendrika ny anarako dia izy indray meva. Kambana izay ary ny vonoan'i dadanay nefa mbola tao am-bohoka. Ah! I Mendrika sy Meva ve reto? Indry Neny a! Ndreto izay zanakao vavy. Tsy te hisaraka aminao izay nefa tsy tian'i Dada dia novonoiny. Tiako daholo nareo. Etsy ho fihiniko ny zanak'i Neny. Ndry. Ahoana no mitomany nareo? Misaotra anao izay ry Neny amin'ny fitiavanao anay a. Ilay mahita ny fijalianao isan'andro mandinika ny nataon'i Rado anao. Efa lasa izany ry zareo a. Ao, mangina fa efa eto Neny. Tsia ry Neny a, aina solon'ny aina. Tsy maintsy mamaly faty izay roa, tsy maintsy vitanay io. Oka re ry zanako ô. Andriamanitra irery ihany no tompon'ny valifaty. Aoka izy no hamaly azy fa tsy nareo. Tsia ry Neny a! Mafy taminay ny nataony. Dia hamonjy azy izay. Mandra-pihaon'i Neny. Eh! Eh! Miverena nareo! Aza makany! Dia izay ny nofiko ry Zoly. Lasa ihany ny saiko. Raha izaho manokana aloha dia misy zavatra tian'izany nofinao izany holazaina fa tsy tongatonga ho azy amin'izao fotsiny. Hay ato Zoly! Ehe. Azafady fa nataoko hoe vola rery ny atoko. Tonga haka azy aho io. Tsy misy tsiny akia. Ndry ve olon-kafa fa tsy tompon-trano e! Zay akia ry Zoly fa lasa zay a! Ie, mandra-pihaona ry Zoly a! Ndao ary e, mazotoa nareo. Hum, mba lalina koa izany nofin'ny vola izany ko. Tena mampieritreritra. Dia izany akia ry Haingo ny zava-misy eo aminay sy Fidy. Izay ange ilay efa nolazaiko an-dry fa ndry no tsy naharaka e! Hein? Dia inona akia no navalin-dry azy? Hum, tsy misy. Mbola hodinihako lalina hoa taminy momba an'izany. Fa ahoana aloha ny fahazoan-dry an'izany e? Hoe tena tia ahy ve sa hoe. Raha ny amiko aloha dia tena tia an-dry izy e! Jereo ange ireny nataony an-dry ireny e! Ny olona ange akia rehefa tena tia dia mahavita zavatra amin'ny tena e! Ndry, fa inona ity mampisento anefa e? Manahy aho hoe sao dia tsy fitiavana matotra fa te hilalao ahy fotsiny izy. Sady izany akia ka tsy afaka ny hiteraka e. Marina aloha ny teninao e. Fa raha tena tia an-dry akia izy tsy ho mahita ny fahalemeny izany aho. Fa ny fon-dry mitia azy no jereny. Ary tia tamin'ity ary izy ko. Aa, zay ki fa hody aa. Dia rahampitso tantarao amiko izay resakareo eo. Zay fa lasa a! Eny ary e. Dry, fa ho aiza i Haingo no mikoropaka be ohatran'iny ke? I Haingo ne iny e. Ianao ve vahiny aminy e? Fombany io. Hay, ka efa hody angaha ianao io ka? Ie, efa hody mihitsy aho. Hay, ka tsy aleo ve ateriko sa ndao aloha any amin'ilay resto nandehanantsika farany teo iny e? Dia ateriko indray rehefa avy eo. Tsy maninona ka. Mahazo tomana ry vola. Ianao koa torak'izany ry Fidy a! Tena mahatsiaro sambatsambatra izany aho rehefa mahita anao miramirana ohatr'izao ry vola e. Toa ilaozanao mihomehy fotsiny ka. Sa ve mba ohatr'ahy koa ianao ka? Tsy fantatro. Aza manao an'izany moa ry vola a. Dia ahoana amin'izay tokoa aloha ilay resako taminao iny e? Inona no havaliko azy? Za aloha tia azy ihany fa misy zavatra manakana ahy. Sao dia sanatria hamitaka ahy izy. Kanefa moa ve ireo zavatra nataony ahy tsy efa nanambara hoe tia ahy izy? Mba misy marina ihany aloha ny tenin'i Haingo. Eh, lasa amborona be nge ianao izany sa tsy mety aminao? Azoko tsara ny tianao lazaina amiko na dia hoe tsy lazainao mivantana aza. Tia anao koa ry Fidy nefa. Ah, ampy ahy ny valin-teninao fa aza asiana nefa ry vola. Efa fantatro koa ny tianao lazaina. Tsy hamitaka na hanadala anao aho. Fantatro ny fahorianao ary vonona ny hampakatra anao vadiko aho raha sitrakao izany ry vola. Tenin-dehilahy ny ahy ka tsy maintsy tanterahako. Ny hahasambatra anao no tanjoko ry vola. Sitrako dia sitrako izany. Fa izany hoe tsy afaka miteraka intsony e. Eny e. Sao mety hiteraka olana eo amintsika any aoriana any. Fantatro tsara izany e. Fa afaka manangan-janaka ange tsika e. Mafy noho ny efa niainanao ny efa niainako ry vola. Eny ary e. Faly ve Fidy? Tena feno hafaliana tanteraka ny foko ry vola. Etsorohako izany malalako izany. Bevoka ihany ialahy. Izany hafaliako marina. Neny Rado moa dia tsy lazaina intsony. Efa vaky resaka mihitsy aza izy amin'ny anaran-jaza. Rahalahy dia izao no anarany, rahavavy kely dia izao. Fa mahay kosa aloha ilay Ramahery e! Tsy lainga mihitsy ny resak'i Rado. Nandaitra ihany ity rojo ity. Tsy nanalokaloka intsony ireo fatina loron-jaza. Ary tena volamena mihitsy izy ity a! Moa amin'ilay tena lafo vidy. Iza moa mahalala fa fiarovana hono izy ity? Kialamirana ary saika hividy azy fa tsy nomeko. Iza no tadiaviny hidiran-doza eo? Oay! Mpanendaka! Vonjeo re fa mpanendaka iny e! Sakano! Lasany ihany ny rojo! Vonjeo e! Maty e! Fa taiza foana ianao ry Fara? Ny andro efa atoandro be. Raha tsy tonga aloha dia tsy nisy nanampy mihitsy bao nanao raharaha tato. Dry, fa maninona koa ty ianao e? Loza ange ry Rado fa nisy nanendaka aho teny an-dalana hody iny dia lasany any ilay rojo sy fiaro e. Fa inona ity loza lazainao ry Fara a? Mba fantatrao moa fa ny fiainantsika dia miankina amin'iny e. Tena vehivavy midonanam-poana mihitsy itony. Dia aiza indray no ahitan-traka an'iny ka a? Raha mahery aza iny efa tsy hita intsony. Iza moa no nanam-po e? Na dia izany aza e. Tokony ho malina foana ianao rehefa mitondra zava-tsarobidy ohatran'ireny. Ka inona no azo atao? Ka inona moa izany fa tsy misy ko. Dia ahoana moa raha miverina indray ireny lolo ireny? Ah, ataoko fa efa tsy miverina intsony ireny e. Ary efa miandry andro koa anie aho e. Enga anie ko. Fa efa vonona izany ianao io? Efa hatry ny ela ka. Mety miaraka mihitsy angamba Fidy sy Vola ireny ka. Fidy koa moa hatramin'izay dia manontany ahy momba ny vola foana. Ary ohatran'ny hoe mieritreritra azy isan'andro izany izy ko. Milaza ho tsy mahita tory hono izy mieritreritra an-jandriko. Mahateny mihitsy aza moa izy hoe malemy fanahy hono Vola. Fa dokafana re izao? Dre, fa iza kosa no mijanona any izany? Hay ve vola e? Ie! Somary tara kely aho fa nandamina asa tao sy nanomana ny amin'ny herinandro. Enao sy Fidy hoe. Zoly koa. Inona koa izao no idiran'i Fidy amin'izany? Iza moa akia no mahalala fa mety miaraka nareo? Valio akia aho hoe miaraka ve nareo sy Fidy ah? Tsy miteny? Manaiky matoa tsy miteny? Eny akia, miaraka izay. Efa elaela ihany. Hay ve! Dia maninona izao izany no nafenimpenina ka? Tsara izany e! Mifandefera hatrany. Dia rahoviana ny raharaha? Io indray zolo sy ny ihany. Sa ve mianiany e? Mbola miandry ny fahavitan'ny stage-ko akia. Efa tsy ho ela. Hay. Izay aloha fa atoroko io aho ka. Fa amin'ny herinandro aho tsy mody ny hariva fa garde any amin'ny hopitaly. Aza atao anaty kapoaka rehefa hariva a. Tafandrimandry ndry. Fa nga efa manao garde sahady nefa vao oviana ny garde farany e? Eny akia. Tsy ampy hono ny garde ao. Dia voaantso hanampy an-dry zareo aho izany. Any ihany aho no hisakafo rehefa hariva. Aiza kosa akia dia hijery anao ohatr'izao foana Fidy a! Mino aho fa tsy maintsy entiny any amin'ny resto foana ianao isaky ny hariva a! Tafandrimandry koa ndry e! Tafandrimandry akia. Oh, aiza ny hatsarana akanjo e? Tena tsara. Angamba mendrika ny katita kely reto. Ito izao a, satrobany. Dia ireto ilay salakany. Efa vonona eo koa ny berceau sy ny kilalaoany. Maika ery ny zanako marina. Bodofotsy sy ny termos efa vonona avokoa. Tena nanahirana aloha ny nanangonana an'ireo e. Rado, tonga ianao? Reto aloha ny goûter anao. Ay, misaotra. Oay, tena tiako be. Misaotra akia malalana. Eh, ahatsiarovako ny vola koa izao fotoana izao an. Rehefa le manome goûter azy iny an. Toa ohatran'ny hitako ery le endriny miramirana. Asa re raha mba nanahoana izy izay e. Mifona aminao ary vola. Eh, Rado, inona maha lasa saina anao? Ah, tsy misy ka. Fa mba tokony hanontany ny hopitaly hiterahanao amin'izay hoa tsika. Ohatra hoe ny resaka vola, izany mba tokony ho fantatra e. Ny hofan'ny chambre, ny vidim-panafody, ny fitaovana ilaina sy ny sisa e. Ny tena mety izany. Na dia rahampitso ihany aza dia efa tokony ho fantarina izany ko. Sady antsoiko koa Mirana ho namanao ato mandra-piverenako sao mety zaza tampoka irery ato ndry ko. Mety izany. Zay ve rangaha vao tafody? Tsy nahavela an'i Sefo mihitsy raha tsy vita le asa atao. Tsy azo avela rahampitso fa ilaina maika. Manome lagy fotsiny. Tonga eto amin'ny hopitaly ihany aty marina. Nanontany ahy ange Zolo ny amin'ny fiarahanay sy Fidy e. Efa azoazony an-tsaina ihany. Izany ve? Tsy fantatrao angaha fa mpinamana be ange Zolo sy Fidy e. Tsy fantatra izay resaky ry zareo tany. Izay kosa aloha e. Fa nahazo akia za nahazo azy a. Tsy arakaraky ny nanapoizana azy. Izany akia ny atao hoe tena tia. Tsy mijery an'izay fahalemenao izany. Andre, fa varian-dresaka teto tsika roa marina. Adino hatramin'ny sakafo. Eny marina. Aleo tenenina aloha ry Aina mba ho eto aloha e. Tonga dia tratrako any ndry fa mbola handamina an'ireto taratasy ireto aho a. Mazotoa ndry. Misaotra akia. Dia aza ela ary ndry a. Salama dokotera. Salama ramose. Rasazy aho ka. Inona moa izany no azoko anampiana anao? Mba hanontany anao hoe aiza kay ny tompon'andraikitra amin'ny fiterahana ato? Izany hoe mba misy zavatra tiako ho fantarina mba ahafahanay miomana tsara aloha e. Afaka manampy ahy ve aloha ianao e? Ndray, fa tsy Rado ve ity e? Sa ve olona mitovy? Toa lasa niova be. Tsy ohatran'ireny tamin'ny nanondroany vola ahy tamin'iny. Jereo ange ity izy raha tsy mahia kely no sady ohatran'ny olona misy olana izany. Ah, ho atoroko anao ary ny tompon'andraikitra momba an'izay e. Hitanao? Ao amin'ny itsy birao itsy izao no misy an'ilay olona tadiavinao. Ah, misaotra betsaka Rasazy e. Iza koa izany? Sa misy ho teraka? Mandrosoa ô! Salama Rasazy. Salama Ramose. Ianao ve ny fakan-kevitra momba ny fiterahana azafady tompoko? Aa, tsy eto aloha ny tena tompon'andraikitra fa za no misolo azy eto mandra-piveriny. Misy hanampiana anao ve Ramose? Fa tsy Rado ve io e? Ie, fantatrao angaha? Tena tsy tadidinao intsony ve aho? I Rado? Oay, toa i Vola. Tena ianao ve io ry Vola? Ie, za ty ka. Le nataonao tsinontsinona. Le narianao fa nitondra voka tsy nirinao. Nampilolohavinao ny mangidy mandra-pahafatiny. Ankehitriny dia tanteraka ny sitraponao sy fara. Afaka ny zanako. Ary tsy afaka hiteraka intsony koa. Izany ve ry Vola? Aza manadino ny tantara ianao Rado a. Tena nampitondra ny tsy zakanao aho ry Vola. Ankehitriny aho manenina ny nataoko anao. Mamela ahy re ry Vola. Tena mangidy amiko ny nataonao Rado. Mafy e. Tena mafy amiko. Ny valifaty tsara indrindra ataoko aminao dia ny mamela heloka. Mamela anao aho Rado. Misaotra ry Vola. Efa tsy anjara intsony ny amintsika. Efa samy manana ny fiainany avy isika ka aoka angaha tsy hifanelingelina. Efa sambatra eo anilan'ilay tiako sy tia ahy dia Dokotera Fidy izany. Eh, nareo sy Fidy? Miaraka ve nareo? Ie. Dokotera ato ihany izy. Izy no nanampy ahy ary izy koa no nanarina ny fiainako nisimbanao. Angamba mety ho tody ny nataoko anao izao ry vola fa tena tojo olana goavana aho amin'izao. Tsy handao anao aho. Afaka manampy anao ihany aho fa ahoana hoa? Inona ny olanao? Dia izany izany ny olako ry vola. Tsy hitako intsony ny atao. I Fara koa efa miandry andro. Sady matahotra aho hoe sao sanatria mbola hiverina ihany ireny lolo ireny. Aleo tsy lazaina fa za koa ne ka nanonofy an'izany lolon-jaza izany. Sao dia vao mainka mampitombo ny adin-tsainy ao. Mila fanampiana avy aminao aho ry vola. Mazotoa mivavaka ry Rado a. Aza mora kivy. Sady ataoko ity fa efa nikarakara anareo izany rangahy izany. Sady efa bevoka koa Fara. Tsy hitako intsony izay atao e. Matahotra aho. Oay, fa inona akia no mahatamana anareo ato? Ah, azafady, hay mbola misy olona ato? Ah, tsy misy tsiny Rasazy e. Efa handeha aho izao. Eh, zay ry vola. Eh, velomy nareo dia misaotra amin'ny fanampiana e. Tena ela ery nareo no tato. Za ve nifakamanina? Mampalahelo ahy izy akia. Ao fa ho tantaraiko ny nanjo azy. Fa aiza ary izany? Toa aty amin'ny dezaka be aty sady mafana be ny andro. Fa lalana lavitra be izay vitako izay nefa tsy misy tanàna na iray aza. Noana izany vizana be. Toa misy trano anie ry tazako ry izany e. Aleo atonina. Ody ô! Aiza ny olona ô? Mba mila vonjy re e! Misy zazakely tsara tarehy nefa tsy miteny tsy mivolana ireo. Za indray no jereny tsara. Mba afaka hanome sakafo na rano ahy ve nareo? Miangavy re tompoko ô! Lasa izy. Angamba haka sakafo. Ah, eny izy kay fa nitondra rano ka. Misaotra. Izay vao azoko ny aiko. Misaotra indrindra tompoko. Hita valifaty e! Valifaty? Valifaty inona izany teneninareo izany? Eny ry Fara, izay indrindra ireo lolon-jaza kambana nanaraka anareo hatrany Ambatolampy ary dia niseho taminareo tamin'ny nofinareo ireny izahay, tahaka ny nanaovanareo an-dreninay. Ary ny namonoanareo anay ihany koa dia matateza. Tena tsy mazava amiko fa hazavao tsara. Mbola tsy namono olona izany izay ary iza koa izany reninareo izany? Zanako vola izay. Nareo no nanapozina ny reninay ary mbola ianao io mihitsy no nanan-kevitra sy nanery an'i Rado hampisotra ilay fanafody mahery vaika hamonoana anay roa. Ka jinjao ny rivotra nafafinareo e! Tsy navelanareo raha tsy maty izay, sady nareo no nahatonga ny reninay hitondra faisana, saingy indro tonga ny fotoana izay hanatanterahanay amin'ny valifatinay. Marina ve izany? Mifona re tompoko fa tsy hamerina intsony aho. Tara loatra ny fonanareo. Za koa no nataonao. Ary aza manantena ny hahazo zaza eo. Ny rano nampisotroanareo an-dreninay tamin'ny nanafahanareo anay no nomenay anareo hosotroinareo iny. Ataovy veloma ny tany e! Tsara izany e! Tena marina izany ka! Anjaranao ny androany fa ny an-dRado kosa mbola manaraka avy eo indray. Andriamanitra! Fa misy inona ry Fara a? Nanonofy aho fa nomen'ilay zaza kambana rano hono aho. Ohatran'ny nanomezanao an'i Vola rano nisy fanafody nanalany zaza iny. Dia hoy izy ireo hoe, Aza manantena ny hahazo zaza hono tsika. Matahotra ry Rado a! Dia sanatria ve? Aa, milamina aloha ianao ry Fara dia tonio tsara ny fo a! Lazao amiko miadana amin'izay izay tianao holazaina. Tonga hono ny fotoana nahatanterahan-dry zareo ny valifatiny amiko. Ary ny anao koa hono tsy ho ela. Ny nofy rehetra izany e! Kay Rado a! Marary ny kiboko. Maty aho Rado a! Tena voa teraka ange ianao izany e! Aa, aleo tsika ho any amin'ny hopitaly e! Andriamanitra ô! Oay! Fa maninona akia ndry? Resy tory teo aho dia nanonofy an'ilay zaza. Lolon-jaza? Ohatran'ilay tamin'ilay indray mandeha iny ve? Eny akia, fa tena hafa mihitsy. Hoe ahoana akia? Hoe efa vita hono ny valifatiny. Efa kely sisa dia ho tapitra ny andron'i Rado sy Fara. Efa nomen'izy ireo rano misy fanafody hono Fara. Mitovy tamin'ilay nomen'i Rado ahy. Oay akia! Tena mampihoron-koditra tokoa izy izany. Dia tsy namelan-dry zareo izany raha tsy tonga tamin'izany e? Ie. Dia mbola nampiany hoe vita ny anjaran'i Fara fa an'i Rado kosa ny manaraka avy eo. Ô ry Vola, misy dikany izany rehetra izany. Dia tena misy tokoa ve sa lolo ireo e? Dia tsy fantatro akia. Fa misy inona koa izany kay? Misy vonjy aina aloha any fa ndao jerena aloha e. Haingana nareo fa misy vehivavy maratra ao sady mihetsi-jaza e. Izay ny ndry. Iza koa izany? Accidenté izy. Tsy fantatro fa maratra ny tarehiny sady misy lehilahy iray hafa koa miaraka aminy ao. Maratra be ihany koa. Izany ve? Ah, ah, ka mandehana any amin'ny bloc nareo fa zaho any amin'ny urgence aloha e. Ah, eny ary e. Andao ki ry haingo. Andao ki a. Efa tonga ato daholo ireo dokotera. Ao ary mba ho jerena kely hoe iza izy izany e. Oay! Eh, to, to i Fara. Andraso hoe, ah, to efa tsy misy aina intsony. Marina ve akia izany? Eny akia, efa tsy avotra intsony ity. Mampalahelo. Ary amin'izay koa mbola tsy azo ny zanany. Ah, atao ahoana akia? Izay angamba no anjarany. Fa andao aloha tsika ho any amin'ny urgence hoe mba hijery an'izay olona miaraka aminy. Eh, tena marina tokoa izany. Andao hijerena. Mety ho ny chauffeur-n'ny taxi nandehanany taty angamba. Angamba? Ary Rado moa izany mba aiza? Sa ve nanaraka avy any afara? Dia iza moa izany olona izany? Fa aiza koa ary Fidy e? Hay, ry amin'ny sisiny ry izy e. Andao atonina eny aloha. Io ilay olona ry Vola, i Rado. Andriamanitra ô! Rado! Fa inona nahazo anao teny an-dalana? An? Aa, aza mbola ampitenenina aloha izy fa eh, tena reraka be sady betsaka loatra ny raha very taminy e. Eh, tsy dokotera. Efa kely sisa ny fotoana hivelomako. Ho tonga eto ireo lolon-jaza haka. Rado, aa, aza miteny ianao sao dia reraka be eo e. Ary lolon-jaza iza koa izany ry Vola a? Mbola ho lazaiko anao re izany fa avelao izy hiteny e. Tamin'izay naka aty io dia nahita lolon-jaza roa nanapaka ny arabe ny iray. Dia ny iray nanatsantoka antsy ny fitaratry ny fiarany no sady niteny hoe anjaranareo izao. Nilaza ny mbola hiverina izy haka rehefa avy naka ny fara. Mifona aminao ary vola. Izy no nampirisika hanala ny zanatsika. Ny jus nomeko anao no nisy fanafody sady mbola iny rano iny ihany koa no nomeny mendrika an'i Fara ho anjara valifatiny. Oay! Fa lolon-jaza! Tonga ny fotoana. Efa maty ny vadinao le ray tsy fandia. Io fa midelira be sady mikofokofoka be. Avelao aho e! Avelao aho! Aa, aza alefa aty amiko re iny sabatra iny e! Aa, tsia! Aa, maty aho e! Maty! Oay, tena midelira be izy izany. Sa ve. Oay! Tena misy rà mifiritika be avy any amin'ny fony marina. Aa. Tena maty Rato. Hono ny saina vola fa efa tsisy intsony io a, tsisy intsony io e. Tsia. Rato a. Ok izay e, ok izay vola. Fa tena ahoana loatra re? Rato. Rato a. Rato. Ok izay ry vola. Mitonia ianao e, mitonia. Mba lalina koa izany fiainana izany. Tena hafahafa tokoa aloha ireo nofy ireo e. Fa ny mahagaga ahy dia nahoana no nitovy ny nofinay telo? Hum, tena mistery tokoa aloha izany e. Fa ny tena mahagaga ahy koa hoa dia sady tsy mampino ahy mihitsy izany e. Dia ilay rano nomeny mendrika ny farany nahafaty azy. Avelao handriam-piadanana any izy roa. Tena marina izany. Ary efa vita ihany koa ny valifatin'ny zaza kambana fa no avy izao no todiantsika. Fa inona no tianao ambara ry Vola? Misy vaovao tsara tokony hambarako anareo anie e. Efa manomana ny raharahanay izay sy Fidy. Afaka roa volana eo ny raharaha. Efa ela no nanomananay azy fa mba tianay raha atao surprise aminareo fotsiny ilay izy. Ah? Zany e! Marina ve? Dia ataontsika makotrokotroka tokoa moa izany ko. Dia inona moa izany fa dia tena hanao fety be mihitsy tsika e. Eh, efa te andro aza izany ko. Ny irariana dia mba ho tonga soa ny andro malaza e. Arahabaina nareo ry zandry malala. Dia marina tokantrano ny terasy sy lahy sy vavy. Eh, ataonay zato lahy zato vavy ary io. Ah, tena ohatran'ny lainga akia ireny rehetra ireny ka. Dia arahabaina ndry e. Dia mahareta amin'ny fanambadiana a. Dia tandremo sao dia tsondrominao ny rano any vola ry Fidy a. Io indray haingo. Misaotra anareo e. Ah, tena mahatsiaro sambatra akia fa vita ny mariazintsika. Na za koa aza ry Fidy. Mino aho fa nomen'Andriamanitra ahy ianao. Hitako fa tena tia ahy marina ianao. Na dia teo aza ireo nahazo ahy dia nanampy ahy teny foana ianao. Misaotra Fidy a. Nanavotra ahy ianao. Rehefa tena tia ry vola dia tsy mahita ny kilema fa ny fo mifankatia no zava-dehibe a. Ary afaka mitaiza zaza tsika. Mankany amin'ireny masera mpitaiza zaza kamboty ireny tsika na dia rahampitso ihany aza e. Tsy maninona izany sady mba te hitaiza koa ne ahy e. Fidy. Fa inona mampitomany anao? Ah, mahatsiaro ny mariaziko sy Rojo vadiko taloha. Tany Toliara no nivadianay. Dokotera koa izy. Teraka vavy kely izay ary rehefa feno herinandro dia maty ilay zaza. Matin'ny aretina. Nikikisan'ny aretim-po koa Rojo ary izany no nitarika ny fahafatesany telo volana taorian'izay. Mampalahelo izany. Namono zanako aho ary mbola namoy vady koa. Ary saika namoy fo mihitsy e. Nefa feno fahasambarana ny foko fa nomen'ilay avo vady hendry. Dia ianao izany ry vola. Za koa ry Fidy namoy zanaka. Ary namoy olon-tiana koa. Kivy tanteraka aho. Nefa tretrika fa nomen'ny ray vady hendry. Dia ianao izany. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Lolon-jaza kambana. Nosoratan'i Todisoa Jean Yves na Yves Junior. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Anjariliva, Vanintsoa, Ony Mihajanirina ary Niravo. Nandray fihosonana tontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.